Anatin'ny tontolon'ny fampianarana ambony kosa sy fampianarana idirana amin'ny sehatra asa no tanterahana omaly ary ny famoahana ny andiany faha-efatra amin'ireo izay manaraka fiofanana teo anivon'ny centre de formation continue en gestion publique eny anivon'ny ENAM, fiofanana izay nikendry indrindra ny sin'ny fanjakana tsara tantana. Nivoaka omaly ny mpianatra avy amin'ny andiany Ombalay Bemaso sy ny andiany Taratra izay nanaraka ny fiofanana teo anivon'ny centre de formation continue en gestion publique eny anivon'ny sekolim-pirenena manofana ny mpiasam-panjakana ambony na ny ENAM. Ny vaninandro ankehitriny dia tokony fitaovana anankiray fitaovana fampandrosoana ny firenena, fampandrosoana ny hoe ny asa-panjakana isaky ny sokajiny indrindrandrindra eo amin'ny andraikitra zay sany amin'ny atao hoe fitsinjovana tombontsoa be sy ny maro satisfaction de l'intérêt général ka ny fomba fitantanana hatramin'izay zany efa nilozany hoatrano satria ny fitantanana teto Madagasikara hatramin'izay zany ny sabaranam-panjakana dia mionona fotsiny amin'ny hoe fampifanehoana ny fahefana fa tsisy hoe resaka fampandrosoana ny tena hoe zay andrasany vahoaka amin'ny sabaranam-panjakana zany no zay zavatra zay tamin'ny taona 20 mankaty dia efa natomboka zany ny fanarenana na hoe ny fanamboarana ny fitantanana ny sabaranam-panjakana zany dia amintsika miteny zao zany dia raha ohatra hoe tiana ho tanteraka moa zay zavatra zay dia tsy maintsy aty amin'ny sekolim-panjakana ambony no anehoana an'izay eo amin'ny lafiny fampianarana sy fampiofanana. Avy amin'ny sehatra samihafa ireo izay nanaraka ny fiofanana izay nahitana ihany koa manamboninahitra ambony. Zava-dehibe indrindra dia ny fiovan'ny toe-tsaina raha ny mamina-pahaizana dia misy raha ny ampitraikefa dia misy fa ny toe-tsaina no mila amboarina ary izay indrindra no ilana ny tanana rehetra zany ho amin'ity fanatsarana ny fitantanana ny raha-panjakana ity. Ny tale-jeneraly ny terim-bolam-panjakana Orlando Robomanana no raim-piany andiany Ombalay Bemaso. Nanome voninahitra ity lanonana ity ihany koa ny ministry ny asa-panjakana Maharanty Jean de Dieu sy ireo solontenan'ireo orinasa mpiara-miombonantoka maro.